Gasy Rakoto. Solanga radio manolotra ho anareo. Lolondrano tantara indray miaino misoratany Nofendrianjaka. ireto avy no nanome aina ny tantara Ralinjana Arjanina sy Jenima miaraka tamin'ny Artoko sy Rianala Masoandro ary ny mpanoratra nandrindra ara-teknika sy nanatotosa Nofendrianjaka nandray feo Jakina Lolondrano nosoratany Nofendrianjaka. mahafinaritra kosa ny rivotra ty ambany vohatra ty zaniko ny tontolo maintso sy tazanina ny toerana mangina sy tony ery zahara raha misy kotaba eny ny sofinako ny rivotra mitsoka malefaka ampin'ny feomborokely mifanaretsaka no eny mifamaofao sy mandravaka sy tazanina handray jereo aniny reny rano mitondavana mamakivaky ny tenim-bohatra ry miada mpandeha sady milampamindro zato izy tazako eto ambony vato lampy be dolo zany rehetrarehetra zany ka toa mahatonga hivetsivetsy tsy fantatro zany hoe niova tanteraka zany mieritreritra tanatin'ny 3 andro nahatongavaka teto mananty zay lasa mitondro sy milamina ny ao an-tsaiko ao to mifinoson'ny filaminana iray anaty lisitra midy mafy zany fikorotana-tsaiko tsy mitombotsaina tany an-taninarivo zany marina mihitsy ny ten'le dokotera mpitsabo aho hoe makanisany amin'ny toerana tondro sy milamina ary anjakain'ny natiora mba andrindra ny fahasalaman'ny vatana sy ny saina asa fa na ny alahelo aza lasa ny sinda sy maivamaivana avokoa ny fahatsiarovana azy telo mianaka na foky tao anatin'ny fotoana tsy nampozina ny mbola manaikitra mafy any anatiko any ndrisy tena tsy nampoziko nandaozan'ireo vady aman-janako na hafelany rery le andrian'ny fokona tenaiko iara-dalana amiko mandramaty no namela aho singa tsy vitan'izany fa reo mba taranaka irehetra foana tsy nisy tampoka fa lasa nanaraka azy any mivary tsy mifody any Andriamanitra mbola voazaza miana-mandady anie le nalainao tsy hotrotroky intsony ary le zokony kosa vao eo ampandalinana ny fiainana sy voanaka-mamy mena dia nalainao tampoka tompo ekeko fa zay ny lahatra ao sange mamaivay loatra atao anatiko no nandaozan'ireo aho tsy zaka ny maha-olombelona zao hoe tsy telo ny nofo malemy fa nahoana reny dia miantra manaina tahaka an'izao naninona raha zany nalainao fa tsy reny vady aman-janako reny manahoana ianao tompoko manahoana miala tsiny fa tsy hitako ny fahatongavanaoko za aza miala tsiny fa nanaitranao saika nandreto lambo reto amin'ity vato lampo misy anao ty mantsiko miala tsiny nanakotabanao tao anatin'ny fahangina tsy maninona ka aleo ary aloha isitaka kely etsy apity manjary toerako indray mantsy zay tokony anahazanao lambako eo ihany ianao ka mbola vitsy ihany anie reto lamba vitako reto vao manomboka manasako mantsy dia izay vita ihany no ako eny ary fa eny amin'iny lavabe iny zany ianao no manasa an'ireo zany ve tsy lavitra be ny manahazy aty atapy-tanety ity nga tsy misy toerana afaka anahazana azy eny akaiky iny ka misy ihany ka fa rehefa laditaka an'izao dia betsaka izay manasa lamby ity ka feno ny morona anahazana nga hity
variana amin'ny asa fambolena sy ny fiompianana andavanandro dia mitovy eo daholo ny lamba maloto. Eny tokoa. Ka tsy ara-piko ianao aloha hanahana izay lamba vitanao e. Dia aza manafa hijanony ety ihany aho mandra-pahavitan'izay mbola ampiakarinao amaininy etyko. Sady minao fa na dia mody aza ny masoany mbola tratra ny taratra zavana ihany etyko. Ny vady koa mahafana lalandava. Dia misahirana indray ianao izany Ramose a. Asako efa mahazatra anie io e. Tsy manaka. Toly aloha ny anarako e. Asa atao an'izany Ramose izany fa tsy dia mifanalavitra raha ny taonantsika ko. Raha ny fijeriko azy a. Ny akosa soary e. Dia faly mahafantatra ny soary aho izany ko. Fa tsy hainao ve ho aly zanak'ilay raha matopo varotra eto madinika iny akaiky ny fiangonana e. Za mihitsy ka. Tsy izany mantsy fa efa hitako ny varotra teo ianao tamin'izany vidy solotany afako maliniko. Gagagaga ihany aho mantsy fa nataonao lafo be ny solotany novidiako tamin'izay. Zany ve? Ie, ny everiko hoe tsy hainao ny fatrany. Azafady fa tena tsy haiko marina ny fatrany ko. Tsy dia mahay mivarotra koa aho mantsy fa nindra amin'ny nenonay fotsiny mba hivarotra fa sahirana mbola namahana kosogana izy ko. Ao rehefa amin'ny manaraka nerako ry soary ataoko avy roa eny ary ko. Aiza kosa e, ny fatrany ihany ndre ny fatrany a. Manjary maty antoko eo indray ianaoko. Fa zay aloha e. Ay. Andeha fa rehefa avy eo indray miverina. Sa hanaraka hidiny eny ambany eny ianao? Aleo angamba eto ihany ko. Mbola mila fahanginana koa mantsy aho. Sady mahamenatra be eny aminareo eny ko. Aiza koa e. Mino fa vehivavy daholo zao anao ka. Aleo eto ihany ko. Eny ary lory toly a. Tsy maninona atsoka amin'izany ianao a. Tsy maninona ka. Anarako anie izany e. Fa ianao atao mangingina be sy malahelo endrika izany e. Azoko fantarina ve hoe maninona? Mahatsiaro fotsiny ary soary. Matsiaro? Mandinika ny fiainana sy ny lasaka trobohan'ny lefina maranitra. Toly a. Ny alahelo zaraina any ahoany manafaka ny sento mitambolina matetika e. Sady afaka mifampahery ihany koa tsika raha izany. Izany anie mampiray tanàna e. Saingy izara ihany ve ary soary dia izara lahelo amin'izado fahatsoranao a. Ka maninona ka? Motsy tokony hafaliana sy haravona ny fampizarana amin'izado endrika fenitsika sy haravona asitrinao a. Dia tonga amin'ilay fitenenana izany ianao hoe mpizara soana telontsentony ka tsy mahalala ny ranomasy ritrako. Aza manahy ianao fa mbola ho avy ihany ny andro sy fotoana hifankalalana misimisy ko. Amin'izao aloha ataovy ny asanao fa so taraiky eto amiko ianao ko. Izany hoe tsy vahiny eto ianao izany fa hitoetra mihitsy. Sa amin'izao aloha e. Fa izay avadika ny ampitso tsy fantatra. Izany? Velako aloha izany ianao e. Mihaona ihany tsika. Mazotoa? Eny ary e. Dia ianao koa mazotoa. Mahafinaritra izany raha zazavavy. Miresaka sady tsy miavona. Tsy indrera aloha fa ny eto an-tanàna mihitsy no hitako hoe tsara fandraisan'olona izany. Saingy mahagaga ary zareo avy any amin'ny tapany atsimo any. Izany hoe zareo avy any andafy atsimo moa izany. Asa fa toa ohatry ny misy fisalasalana be izany rehefa tafahoana amin'ny aty avaratra aty. Midadasika koa moa ny tanàna ka ohatry ny samy manana ny azy ihany ko. Raha ny aty aminay aloha dia mifandray tsara daholo e. Mino fa tsy miafina amin'ny olona eto intsony ny zavatra nahazo aka. Eny fa na dia tsy nalevina teto aza ny nofo mangatsiaka nisy telo mianaka fa tany amin'ny tanindrazany dada. Neny raha teo koa tsy maintsy ny vangin'ny olona teto. Nefa nahoana aza ny dia manatsafa ilay tovovavy teo e. Efa fantany ka. Saingy minitsy te hampitombo ny alaheloko tazana eny amin'ny tavako intsony izy angamba ka. Na zany aza tao mitady fanadinoana sy fiononana no ataoko aty ka aleo izay ahitana an'izany no atao e. Andray mahafany ery izany tara-masoandro izany. Efa natoringa ianao ana? Tsy mbola matory ary neny a.
mbola mandamina nyreto sary reto fa ny fangaro be tato anaty fitoerany tato le izy ko. Ka leo ara-pioko ianao e? Mahagaga dia tena nisy fitoerany reto sary reto fa mety adiniko any an-trano angambako. Zay ny antony nampisaviritaka azy tato. Maninona nefa raha kambana toerana ray ritoly a? Amin'izay tsy manahirana rehefa hitady azy ianao. Zay mihitsy reneny nanaovako azy io a. Aleo atao anatin'ny développe-raingesy ity ny sarin'izy telo mianaka efa natokako reto e. Toly a? Ahoana reneny? Tsapako anaka ny alahelonao a. Saingy izao reny lahatra nataon'ilay paharika iza manao ampobe tahaka izao a. Neny a, fa dia manjanako ane reny natelo ny fasany reny. Tena tanaty fotoana fotsiny ampozina. Tsy nialana nenina akory. Toly a, haiko tsara izany. Ary tsapako fa miatra manaina ny fahoriana mahazo anao e. Asa reneny hoe roviana ny farany zato akasiparana mamelively mandoro azy ato. Ny fotoana rehetra ny fampizarana efa mianaka ny mamy. Le faravavy kely mbola vo nianatra nanonona hoe dada. Ndray reneny. Le lamato keliko vo ny findra kilasy vo tsy ela akory zay dia nafoko. Ny ora mamy ny fanomezana isy le vato malalako fitiavana tsy netiritra reneny a. Ny trohan'ny fahafatesana mahatsiravina. Alako reneny ny lahatra. Alako ny anjara ratsy efa nosoratan'izy pahary hatrany am-boalohany ho a. Andray anaka, vakivaky ny foko mahita sy mandrianao takan'izao. Mamiko toy ny tiavanao azy nge reny zavikeliko reny. Ary tsaro fa tokaka ny ianao e. Tsy misy afa-tsika menaka sisa ny velona sy miaina. Zay mba tena hinana melo-maso indray ity no nandao. Saingy mampahery anao hatrany asombonaiko a. Endry neny a. Ny atsika mianaka ty ny lambana kotoko. Fony voaniratra ny masoko dia ianao ny tazako. Ary ino ankehitriny dia mbola ianao ihany ny tsinjoko. Efa nafoko ny raiko e. Efa nandohako ny vadiko sy ny zanako. Sofa teo ianao reneny a. Mbola io ianao tsy namela irery. Endry Toly a, nefa na dia izany aza mbola tanora ianao ary manana noavinao amin'ny fiainanao e. Noavo e reneny? Inona tsony ny atenako eo amin'ny fiainany? Motsy ireo efa nafoko ireo noaviko. Efa foana sy ritra ny fiainako reneny a. Anarana sisa ny any isalorako hoe miaina. Angambako raha tsy teo ianao dia naleoko ny sitrobelona nanaraka an'ireo vady aman-janako tany anaty rangola tany. Saingy heloka ny famonotena reneny ka aleo mizaka ny fahavelomana eny ihany mandrabatapitry ny aina. Tandria manaka ny famozam-po a. Sao dia anao tahaka ny zanak' Rambotina. Fa iza tamin'ny zanak' Rambotina reneny nahavita an'izany a. Ary inona koa no nahazo azy? Tsy haiko moa na le faralahy izay na le lahampivaoniko na le zazafahadimy niara-taona taminao. Fa dia vitana ny anaka ny tsoraka nateliny renirano e. Ary hatramin'izao na dia efa herintaona lasa ary izay tsy hitany razana. Taizany tsy efa tody ho vatan-dehilahy e. Nanaraka n'iny moriny manaty iny fa tsy nahity. Fa dia inona loatra no nahazo azy reneny a? Tena mifamaofao be eny ihany anaka ny resaka. Toa hoe nisy tovovavy saika ampiakariny izany ihany ao no teny an-tafetsimiko. Fa tsy tia ndray aman-dreniko. Tena tsy nety tamin'ny Rambotina mivady mihitsiko. Efa nisy zanaka avy aty avara-tanàna moa mantsy miteny reny. Io no volavolainy ho vadin'izay le kely izay. Tsy nahazaka an'izany le zanany ka nikiasa nitsoaka nanaraka an'ilay olon-teny. Kanjo tratra ny rainy dia bedesiny mafy io zanany io. Ary lasa mifandrafiny ny fianakaviana rotota teto an-tanàna. Sady akoatran'izay efa nisy dizadiza be tany aloha tany. Hitako ane reneny dia ohatrany samy hafa be izany ny eto avara-tanàna sy ny any atsimo tanàna. Na ny olona aza dia ohatrany miavonavona izany rehefa tonga any atsimo tanàna any ianao ka hoe sendra mandehandeha. Dia izany ve reneny nanapahana ny fifankatiavan'olona. Dia nanahoana nefa ny toyany? Tsy napoizina nefa ny zava-nisy a. Samy mikasa amony tena nga izy roa ka fanome fotoana teny amorona. Dia niara-maty ve izany ry zareo reneny? Le tovavy ny tsa araky ny fakanambavana natao azy. Le zanaky Rambotina kosa avy hatrany dia tsoraka nahodin'ny ramody impito e.
na njavana ka tsy hita ntsony ny fato mandrakitiany androany. dia le tovavy zany ny antso-panavitra. Ka ilay tovavy izany hoe saika nivahevitra neraka aminy no nitahotra teo aminy, saingy nisy olona nahita ihany izy ka avotra. Mampalahelo koa zany rineny a, ny azy indray ny fitiavana ny rarana rineny, fa ny any lahatra mihitsy no nisakana n'ilay efa hoe anjalako. Tsy vitany hoe le vadika any fa na ny zanaka mikambanana azy dia nahafona tampoka teo an-tanako rineny a. Fa nisy dikany avokoa anaka ny zava-nisy ny seho a, sarotra tsy azontsika isainina ny apitso e. Endrineny a, zamanahina fa tsy za zany amofo zany. Marina fa mafy ny zavatra mahazo azy saingy tsy vitako ny amerana ho rery sisy eto an-tanika. Eny anaka, misotranao fa zany io ihany tontolo a. Miresaka n'ilay tantara teo atsika fa saika hanafatra anao ahy e. Hanafatra ny amin'inona rineny a? Tandremo anaka mandeha rery amin'ny toerana izay lazaika anao io a, tena lasa masika lolo ny toeran'io. Fa ngahy efa nisy olona lasan'ny rano tao? Nisy olona anankitelo maty teo a, dia tsy hita ny fatiny hatramin'izao. Ahoana hoe rineny? Tena misy lolo anak'io a. Misy lolo ahoana koa ao e? Ka zany toa hoe tena tsy tia vahiny mpandalo ny rano io ko. Fa inona ny anton'izany rineny a? Ka teo ampita teo no nisy ramatoa be izay, tena nikoizana mihitsy io tamin'ny fahamisaviana, filalaovan'ny odi-rano ny odi-ratsy, ary tena nambotry ny mponina tetỳ mihitsika. Fa nambotry ny mponina ahoana rineny a? Tsy azoko ny tianao ambara. Nisy tondra-drano be teto, loha daholo ny vary sy ny zava-maniry, ny famolen'ny olona mihitsy moa zany, dia noho i ramatoa io no aton'izany anaka. Any ka lasa natokan'ny olona monina eny izy. Finonoapony zany rineny a, mety le rano mihitsy no mahery, nefa dia mbola misy mahasamijoboka ihany koa. Ary rehefa ho avy koa anie ny tondra-drano rineny dia tsy maintsy mizaka daholo izay amoron'ny tony rano tony. Fa vita ve rineny le sarina pirinina teo a? Ho taty daholo raha efa voalaminao ny sasany. Vita reto ka, saingy manafatra ihany azy zay ritolo a. Ianao ma tsy mandehandeha rery isan'andro io? Tandremo ihany a, misy fiolanana kely izay ao, ary misy ramody goavana tsy mijanona rehefa mitazana io ianao. Io le voalaza fa misy lolo ka tandremo a, misiton'olona mantsy io. Ny eny re rineny a. Soary arivariva ianao zany a. Mba makasena kely sy mandinika ny natiora eto ahy e. Zany mahafinaritra tokoa aloha ny zavaboary amin'izao ora izao e, anaty fahanginana sy fitoniana tanteraka, tsy misy feo enina ao ankoatra ny feom-borona riva mamonjy fidiana e, dia ny fitopan'ny rivotra ary ny fikoriana ny rano misosa mora sisa. Zany rehetra zany soary dia mampitombo ny fitonian-tsaina ao anaty koa ao a. Fa ianao koa aza maninona ty amin'izao ora izao ka? Efa fanaoko mazana ny maketo amin'ity toeran'ity ritolo a, tsy dia hoe mianoka ny zavatra rehetra nolazainao teo fa zavatra hafa mihitsy. Mba azonao ambara amiko ary ve zany e? Azonao ifampizarana sa tsy ambaratelonao rery? Raha afaka mifampizara amiko ny tsy ambaratelonao ianao dia afaka mba mifampity izay fiainana miafina tany aloha sy ny mety ho aviny aminao ary toly a. Sady hitako fiainao lahelo ny endrikao ka toa olona miantso fanadinoana izany ianao nefa toa vao mainka hipoiran'ny fahatsiarovana. Eny soary a, samy mandary zava-tsarotra daholo tsika olombelona ary samy mikery ainana izay anjarana tokana ho azy. Nefa matoantsika natao maro, mety ihany koa hoe voasoratra hifampizara. Tsy alahelo na ranomasy ihany nefa ny tokony fanomezana fa ao koa ny tsikitsiky sy ny hafaliany. Ka inona ary ny azoko arosanao e? Tsika milovia madio sa sento mameno zinga? Samy efa atao anaty daholo mantsy ireo fa anjaranao no misafidy. Raha kibo efa voky alahelo very soary no rosoana asiasika sento, tsy vao mainka ho loza. Raha mety aminao dia aoka mba hatsiaka sy hafaliana ny fampizarana eto ary. Nefa ny eritolo dia tsaratsara kokoa ny mifampizara alahelo aty am-piandohana dia mba hafaliana ny hafarany. Zany ve? Sitrany ay mantsy tsika no entimody ka ahatonga nofo mamy.
fa ao anatin'ny magnity koa aneny misy ny mamy. Eny zay arosinao a de raisiko ampifaliana na alahelo na sento ry soary a za raha za misy anao namana afaka izarana alaheloko. Ka atomboko ary sa atomboko ao e? Leo ary zany zara voalohany angamba tsy de ho lava fa efa hitanao soritra ety amin'ny endrika any. Akoatr'izay tsy vaovao ianao raha eo amin'ny fiarahamoniny atao mananta fa tompon-tany. Tsy ela kosa izay fa vo herinandro monja namoa ireo olona tena mamiko indrindra tamin'ny fiainako a. Ny zanako mianadaha-kely niampy ny vadiko. Voafehan'izany rehetra zany zao fitadiavako fanadonon'izao. Eny tokoa ry toly a, efa reko ny mombanao. Rehefa namangy Andriamatora sendra reninao ary izay tao aorian'ny fanitriana ny vatamangatsiaka ny vady aman-janakako. Tena nalahelo andreninao daholo izay satria araka ny filazany dia hoe reny ny sisa taranany. Saingy tsy mbola tena nazava taminay ny antony nahafaty an'ireo vady aman-janakao ny ry toly e. Eny fa na dia ny reninao aza tsy nilaza mazava izay tena antony. Zay aloha dia marina e. Ary tsy afeniko aminao fa nazaza dia mbola manontany tena hoe inona ny tena nahazo azy telo mianaka kely. Toly a, fa ahoana kosa ka motsy vadiny ianao ary rain'ireo zanakao ireo? Ianao ny tokony hafantatra voalohany an'izany. Raha rabatana sy ny zava-misy hita maso soary dia tsy mampino amin'ny maha-olombelona ny fahafatesana izy ireo a. Za raha teo koa moa tsy teo atoerana fa namita asa tany amin'ny faritra loatra iny nandritry ny 2 volana. Vadany efa mangatsiaka ny vadaniko tao an-trano. Amin'io hafahafa be ihany eny ny fisehoan-javatra e. Zany hoe nisy namono zany ireo vady aman-janakao? Sarotra be ry soary ny hamantatra an'izany a. Ny fizahana nataon'ny dokoterako ohatra amin'izao toa ohatrany tsy nisy valiny. Fa teo amin'ny fiarahamonina nanahoana nefa ny fifandraisanareo tamin'ny mpiara-belona ka tsy nisy olona nahina ve na sahala amin'izany mety hoe navandoza? Dia tena gaga angamba ianao ry soary raha tantaraiky ny fiainanay a. Fa ahoana e? Tena antra olona loatra raha irotsy vadiko. Ary tena nanao izay vitany hanasoavana an'ireo mahantra sy sahirana teo amin'ny fiarahamonina izy. Tena nifanosona tamin'ny karazan'olona maro izy ary nifangaro tamin'ireo izay tena tsy niverina aza fa mety ifampitakosina taminy. Ka tsy misy fanahiana hafa ary ve mety manitikitika anao e? Misy ihany ka. Saingy sarotra inoana ho aho araka ny lazaiko anao tany am-piandohana. Mahavariana be ne zany tranga izany. Azonao mba ampahafantarina amiko ve? Ka efa nanao teneranana itsika fa efa abizara dia ho lazaiko izany. Misaotra ry toly a. Ary aza manahy ianao fa mety afaka hanampy anao amin'ny fitadiavana amin'ny marina. Hatreto aloha ry soary dia mihizaka manadino azy telo mianaka nefa toa sarotra izany fanadinoana antsony izany. Mitsabo ny saiko fotsiny sisa ny tena ataoko e. Ka azonao ambara amiko ary ve ny zava-nisy e? Ny fanamarihana ataoko aty am-piandohana ry soary dia izao a. Raha ny ahako dia misy idirany be amin'ny asako izao fahafatesany vady aman-janako izao. Asanao? Fa ahoana ny ilazanao an'izany ka? Manana orinasa mpitrandraka vatosoa sy volamena 3 aho e. Samy any amin'ny faritra hafa izy ireo. Ny ray any aloatra, ny ray any atsimo ary ilay farany kosa dia any avaratra. Orinasa iarahana miombina antoka amin'ny teratany vahiny daholo ireo fa izany tena miandraikitra azy. 5 taona izay nirotsahanay mivady tamin'io azy io ary fa betsaka ny zavatra hitanay. Tao ny fandraholana nataon'ny zanatany tany atoerana sy ny ady amin'ny orinasa hafa mpifaninana aminay e. Nijoro hatrany nefa izay. Resy teny daholo izany ka niroborobo fatratra ny asan'ny fiarim-piainanay. Nanomboka teo dia nanangana fitezaina be antitra 3 izay ka nisahana an'ireo efa nahazo taona tamin'ireo toeran'ireo. Tany Ambatondrazaka nefa natsangana ilay akany iray ka za ihany no nitantana azy tany. Mbola nisy 10 taona ny fifanarahana nataoko tamin'ny tompon'ilay toerana fitrandrahana iray tao avaratra Ambatondrazaka ka nanabe fihavanana tamin'ny zanatany ahy. Niezaka nanamafy ny fifangatiavana mba tsy hisy romoromo ny fiarahamonina. Tsy izany anefa no miseho. Fa nisy inona ry toly a? Nisy tranga hafahafa e. Nisy rangahy lehibe izay nitezainay tao amin'ny akany tany an-toerana. Nilaza tamiko izy fa alahelon'ny tompo-tany hono ny fijanonako mitrandraka vatosoa teo amin'ilay toerana ary tokony fohanana izany fa fasan'olona sy fanafiana ny taolam-balo hono teo talohan'ny fahatongavako.
Fanga kosa Ritoly dia tsy mbola niadihadianao talohan'izay a? Tena marina dia efa nisy namaritra teo amin'ilay toerana talohan'ny nahatongavako ka tsy haiko izay zava-nisy teo aloha eniko siosio fotsiny rehefa nandray ny asa fa feno-drazana sy fahatony teo saingy efa tsy nisy an'izany tsony tokoa moako tamin'ny dirako. Ka inona nefa nidiran'izany amin'ny fahafatesan'ny vady aman-janakao ka? Eo indrindritsika izao ry Soary a, raha mbola tsy maika ianao dia tohizako ny tantara. Eny fa na dia efa manomboka maizina aza ny andro. Tsy maika Ritoly a, afaka mitantara ianao sady mbola betsaka koa ny anjarako avy eo e. Ka zao ary hoy le rangahy antitra io tamiko, raha tsy te hamono ny ain'ny vady aman-janakao ianao dia atsahary io asa ataonao io. Zany ohatran'ny fandrahonana zany, mifindra toerana hafa ozy izy fa manakasina loatra ireo razana nasorona tao ireo. Zany ve Ritoly? Lazainy tamin'izany fa ireo olona teo alohako nitrandraka tao no tapitra maty avokoa ny fianakaviany. Andray Ritoly a? Satria toa hoe taranak'olona ambony firazanana tamin'izany fotoana izany no milevina tao. Zany hoe zana-drano zany, taranaka tsy anaka mpanjony sy mpiopitrondrondro zareo zany ka nikoizana tamin'ny fahaizana hody rano. Hody rano ahoana Ritoly a? Asa fa tany aloha be tany dia nalaza tamin'ny famatsiana hazan-drano iny faritra iny. Eny fa na dia hatramin'izao aza saingy sarotra ny mijirika rano misy trondro raha atao fivelomana tokoa io. Ry zareo anefa dia nanana fahaizana manokana ny amin'izany ary nalaza aza fa mahay manao hody rano be mihitsika. Zany ve? Tsy mba maty an-drano ny taranak'izany olona izany sady mahay mitsabo olona amin'ny alalan'ny rano. Ny tena loza dia raha misy olona tsy mifanaraka aminy na ratsy fihavanana aminy dia potehany amin'ny alalan'ny rano ka maty avy hatrany. Zany ve Ritoly? Tena mahavalalana zany fa ngany vady aman-janakao efa nitoetra ela-tany. Nandalo sy miala sasatra fotsiny zareo no hanika. Ka nahoana ary izy ireo maty? Dia tsy ambara telokorery izy ity ry Soary a. Ny fomba nahafatesan'izy ireo tao an-trano dia tahaka an'izao. Rojo vadiko a hita faty tao an-trano fidiovana. Zany? Nahatsingevan-drano ny vatany. Le zanaka ifaravahavonandady indray niohoka tao anaty koveta feno rano mangotraka tsy lavitra teo anilany. Andray Ritoly? Lehilahy matoa kosa latsaka tao an-davadrano izay efa nisarona sy ny tsara tamin'ny fanalahidy. Andriamanitro! Gaga sy talanjona nahita ny sariny naseho amin'ny pôlisy tamiko tamin'ny fahatongavako. Efa nisorona tamin'ny toerany avokoa mantsy ireo vao tongako. Tena mahagaga zany Ritoly a. Raha mampitany zava-nisy azy zany dia noho ny fizerisirianao tsy ala teo amin'ilay tany nitrandrahana na faty an'ireo vady aman-janakao. Zany ny tena masaka ato an-tsaiko ry Soary a. Ary ny fanamelohan-tena tao anatin'izany ny tsy zakako hatramin'izao. Raha izay tokoa moa ny zava-nisy saingy toa sarotra inono zany ko. Rano avokoa zany nafaty azy ireo. Mety mitombona ihany zany Ritoly a. Fa ahoana ny ilazana ho an'izany ka? Ka betsaka anie ny olona mahay ny zavatra toy izany. Ary ny malagasy dia manana hery hafahafa miafina izay. Betsaka ny mbola mitondra an'izany fanasitranana fa tsy vitsy koa ireo mitondra azy ho amin'ny tehana fiainan'olona. Fa ny tena tiako anontanianao a. Mbola nisy olona tsikaritra ao ve hoe taranak'ireo hoe zana-dranon'ireo ny fanerasera taminareo tany ka? Tsiko hoe le rangahy be nilaza tamiko an'izany aza ny ambitson'iny ihany dia matiko. Zany ary ny tena mahagaga hoe ianao dia maty an-drano tao amin'ny akany le rangahy be. Inona tsara hoe Ritoly? Fa misy rano mety hahafaty anga amin'ilay akany ka? Ka nanorenana toerana ilomanosana natokana ho azy ireo anie teo ivelany teo hoe dia tao izy nitafaty. Tena mitombony zany Ritoly fa mbola nisy taranak'ilay zana-drano fanerasera taminao a. Ary dia izy nanao an'izay rehetra mety hahafaty an'ireo akaiky anao. Dia ny mahagaga anie dia telo mianaka any amin'ny kilometatra maro ny maty. Fa naninona nefa raha zany tonga dia mivonony. Tsotra zany Ritoly a. Ny ampitondranao fangery firiana anatin'ny enina tahaka izao ny tanjony. Ary na dia any ampita azy ianao herin'ny fanahy ratsy io ka tsy mahasaka anazy zany. Lolon-drano no miady aminao Ritoly ka mahaiza mamindra fa raha mahay mionona amin'izao ianao a dia mbola ho avy indray ny mafimafy kokoa noho izay ary dia mety efa raha mifahafatesanao mihitsy aza. Fa ahoana ny ilazana ho an'izany ry Soary a? Mitsangana ange ianao hoe? Dia tazany io fiolahan-drano ery mananty eo.
io misy ranomody io ve? Ie, io indrindra ho tantaraiko anao tantarako ary dia misy ifandraisany amin'ny lolondrano resantsika teo izany. Miainanao ary ahy. Soary a, fa maninona ianao raha avako ny tsy hainona feo a? Zoto a, nolazaiko tamin'ny dada sy neny ny fiarahantsika sy ny fikasantsika hivady nefa dia tsy nanaiky zareo e. Tsy ianao rery ny tratran'izany raha avako e. Ny fampiresaka tamin'ny dada sy neny koa ary nitsopahany akitsy rano ny fiarahako aminao. Saingy aza manahy ianao e. Vitako foana ny mandresy lahatra azy ireo. Zoto a, raha mbola mikiry niaraka aminao ny any dia alefa ny dada sy neny any Antananarivo e. Ary any amin'ny dada farany no mipetraka. Soary? Tsy vitako nefa ry Zoto ny andahoanao ka nanaiky any tsy araka aminao fa hitoetra eto ihany na dia ifampijerijery fotsiny aza sisa. Tsy manaiky an'izany ary Soary a. Tsy maintsy resiko lahatra koa ireo ray aman-dreninao fa aza manany amin'izany. Inona nefa ny tianao lazaina amin'izany ry Zoto a? Ianao ne ka tsy mahazo na dia kely akory aza mandalo any aminay e. Sady hitanao ihany fa fahavalo ireo ray aman-drenitsika. Rehefa tsy havitra ny taona ny fihavanan'ireo dia tsy maintsy hikaroantsika hevitra e. Manatonana ianao eto akaiko e. Tsy mahazo atao ren'olona mantsy izao zavatra izao fa tsy ambaratelo. Tadio nefa fa izay mivadika amintsika dia lasa rano a. Zoto a, mampatahotra aza ny teninao izany ka lazao fa aza manao an'izay mampangofotra eo ianao. Ka mila manome toky ahy ianao fa tsy ilazan'izao namin'izy anamin'izy e. Ka lazao ary fa tsy ho lazaiko amin'izy izany e. Zao ary nanantona n'le ramatoabe ny ampitany mananta ho aza e. Eny amin'ny eny Bendrika ve? Adala ve ianao ry Zoto a? Adalanao ary Soary e. Tsy tiako eny an-tanan'ny hafa ianao fa ho arery. Aza manahy ianao fa olona mahafinaritra izy ary tena nandray ahy tamin'ny mpihavanana mihitsy. Meny adaholo ny vahaolana ary nampanantena izy fa hiavana sy anaiky ny fankatiavantsika raha mbo tiana raiko sy raben'rina rainao. Zoto a, mpamosavy koizana ne inona eny Bendrika iny e. Ary nga moa adinonao fa fahavalom-bahoaka ne io satria mahay ody ratsy amin'ny alalan'ny rano misavy e. Tsy tsaronao nga fa noho izy daholo anie ny antony ireny fambolena divitry ny rano sy loto eny am-paniriana ireny tamin'ny andro lohataona mikaina tsisy orana e. Haiko izany ry Soary a. Ary izany indrindra no nakanesako teny afako maly misasakalina. No azavainy tamiko fa izy daholo ny anton'ireo olona maty an-drano tetsy am-piolana ny mananta tetsy. Zanak'olona nanenjika azy io nireny ka nifaiziny ireo ray aman-dreniny e. Andray, dia tsy mba nalahelo kory ve ianao ry Zoto a? Namana azy sakaizantsika daholo any ary Zoto ireny natelin'ny ramomody tao ireny e. Mafy tamiko loatra ary Soary ny vavahazoko avy amin'ny ray aman-dreniko mahakasika ny fanaratsiana sy ny fanakanana ny fiarahantsika. Mitady hevitra ka tsy maintsy nanantona azy. Marina fa anisan'ny nakahaly io ramatoabe io a. Saingy amin'izao kosa mila manantona azy tsika fa ny fitiavantsika mihitsy anieny lasipatra amin'ny tsy fihavanan'ny ray aman-drenitsika rotota ry Soary e. Ekeko re izany ry Zoto a. Fa ny tambin'izao nga vita mora ho ianao. Sao dia hiverinao fa tsy misy ambadika ary ny fanekena hanampy anao. Ho enina any izay tambiny e. Ny vary masaka jerena fa aza miraharaha izay olona mbola tsy eo izany. Ka inona izany ny azonao avy any ary e? Hitako moa ianao tsy nalahelo endrika akory fa fenontsika na dia izao aza ny zavaniseoko. Nga nisy zavatra betsaka e. Mila manantona eny tsika rehefa avy misotro ty rano ty ianao. Zoto a, aiza ny lalako an'iny sao dia pozina iny ka. Tsy sotro an'iny a? Pozina koa ve dia tsy efa maty aho tahak'izay ka. Efa nisotro aho fa tsy nisy ninina ry Soary a. Andray, dia tsy maintsy misotro an'iny ve ary Zoto a? Raha mbola tianao aho dia sotroy ty e. Eny ary, fitiavako anao dia ataoko izany ry Zoto a. Tsy misy azoko aloha hatreto mifandraisan'ny tantarantsika ry Soary a. Azonao azavaina misimisy ve? Manomboka eto dia tokany ny ifandraisan'ny tontolo a. Mahakasika ny atao hoe lolondrano. Eno tsara ny eny toy any tantara e. Ka ahoana vonona ve ianao e? Androany anie ny fotoana ho any amin'ny eny Bendrika e. Efa miandry izy fa tsika sisa no endrasana. Tsy hitako tsony ry Soary ny miafina amin'izao rehetra izao a.
manginy fotsiny ny vava-tsiamby nataon'ireo ray aman-dreniko makasika atsika. Miopampana loatra ny fanaratsian'ireo ray aman-dreninao ka mila mandray fehipetritsika e. Zoto a matahotra ka. Otry fa matahotra iny ianao ry soary. Taoriana ny rano-javatra nampisotroana eo arenina dia lasa tsindrin-javatra rano foana e. Tsindrin-javatra hoana koa izany fa tsy azoko ry soary. Tsy haiko rery Zoto a. Nanofy alina fa latsaka tany anaty ranobe izany io. Tsy avy ny eny antsony ka tsy nahatsiaro tena. Avy eo nefa ataony hiratra tampoko izany no masoko. Taitra be aho teo amin'ilay nofitra fa feno fatana tsingevan'ny rano izany nanodidina ahy. Faty efa mibotsina sy simba daholo ny natsikafiny rano teo akaiko e. Tsy ela koa nefa dia nisy taolan'olona nivoaka avy tao anatin'ilay lavabato izay tsy lavitra teo. Taona tsipiny rano izany ilay izy ary rehefa teo akaiko dia nihiratra izy ary namoaka maso menamena be nampivarahontsana. Nisokatra ny vavan'ny taolany eo ry Zoto ary nanantona tao andrapaka azy izany a. Nika tokana dia taitra. Dada sy nefa teo anilako nitsaroko sitako e. Soary a, vokatry ny sainao lasa lavitra loatra re izany e. Naninona nefa tsy mba nanofy tahaka izany ka. Za nefa nisotro melohanao an'iny rano tamin'ny tavoahangy borony meniny amin'ny berandrika iny. Tena manama affaire Zoto a. Sao dia izy fiatraikany amin'ny energie izao ataontsika izao ka. Ekeko tokoa fa izy fiatraikany ry soary fa voka-tsoa ny tangosantsika amin'izany a. Hivaditsika ary tsisy asakana amin'ny fitiavantsika. Hiavana ny ray aman-dreniko sy ireo ray aman-dreninao ary ho tokantrano soa ny ikambanantsika raha avako a. Rehefa ndraisin'ny Zoto lahatra teo ary tory dia vonina noany a. Iny ariviny ihany izay no nandeha tany. Rehefa niampitany renin-drano mananto io nefa izay dia niafina sy nanao an'izay tsy ahitan'ny olona anay ka efa nisasakalina vao tena niainga. Mbola niandry an'ireo mpiandry sahoreniko ny tory mantsy vao namonjy lakana isosana. Dia tojo-soa tsara ve ny lakanareo? Tonga tokoa ry toly a. Vao teo ambaravarana nefa izay dia nisokatra ho azy ny varavaran'erana. Izany e, tsy nisy ninina nefa hitanay fa trano-babangona sy feno trano-kalana tao. Lavaka raha izay ny teo ampovoan-trano ary nisy rano madio mangatsakatsaka tao anatiny. Izany hoe tsisy olona izany tao? Tsy nisy olona. Nanontany an'i Zoto aho fa hoy izy tamiko hoe ato anatin'ity rano ity no ahitana ny Berandrika. Rehefa nanatona teo nefa izay dia nahatazana ramatoa antitra be misarita-bolo sady lava nifiny no miraraka daholo ny tavany. Izany e. Tao anatin'ilay rano? Toa ohatran'ireny olona efa maty efery ireny ny fahitanay azy. Zoto no nirezaka tamin'ny tao. Ohatran'ny famaly resaka izany izy ireo e. Teo vao tsapako fa tsy natao iano an'izay nilazain'io ramatoa be io a. Ny antsaroko fotsiny dia hoy Zoto hoe alatsako ao an-dramody izany izy. Taitra ary dia nanomboka ny varahontsana tamin'izay. Iza hoy ihany nalatsaka ao anatin'ny ramody. Tonga dia nitenako ny eritreretiko fa alatsako Zoto ary toly a. Ay ve? Nivoaka moramora ny trano ary dia tsy nitodika intsony fa avy hatrany dia nandray ny lakana ny ampitanay ary nandositra lavitra ny toerana nisy teo. Dia nanahoana ny toyany? Teny tsy asadrano nefa dia nahatazana ny Zoto nanenjika andray sady niantsony anarako e. Tsy niverina intsony aho fa nanao izay anavotako ny haiko. Ny Zoto kosa atao mbola nitafa tamin'ilay olona tsy tamaso izany. Rehefa tonga teny ampita dia nahatazana ny Zoto ny ampitan'ilay rano koa ary dia nitsingevana izany ny tonga ny fahitako azy teo ambonin'ny rano. Soary sao dia mitantara-ngano amiko ary ianao e. Sary toly a. Tsy haiko intsony na angano ny fahinonao an'izany zavatra nianako izany na ahoana fa tena anisany izany ary tsy nambarako an'izany zafatsy ianao e. Fa nahoana kosa ka? Ka tsy teo voasaringotra ny fanjavona ny Zoto ny ary tory dia naleko nanginy e. Fa nanjavona nga i Zoto? Araka ny tantaraiko teo ny ry toly dia tao natsingevan'ny rano izany Zoto teo ampovoan'ilay rano iny rehefa hotody teo amin'ilay rano moa dia nilentika izy ary dia tsy tazana intsony. Izany hoe maty an-drano tao izany Zoto? Maty? Tsy maty izany Zoto fa lasa nalay ilay lorin-drano tao ry toly a. Ary isaky ny feno manana dia mivoaka izy ary mamangy afoana. Telo izy izay tonga tao an-trano rehefa miray ora alina eo e. Miara-mandry ray ary ampiarany herisetra ranofo mihitsy izahay e. Mijaly ary toly a. Mizaka zavatra tsy mampino nefa dia misy. Inona tsara hoe soary? Izany hoe aolany loron-drano ianao izany?
Endrotoly arefindroa afa-jasa zay fa tsy nisy nala. Soary fa loziny zany ambaranao amiko zany. Maninona raha milaza amin'ireo ray aman-dreninao ianao fa tsy miaritra fotsiny an'izany raha tena marina ka. Olazain'ny olona ao adala. Tsapako fa olombelona ny tonga amiko isaky ny aliny feno manana Rotoly satria dia nofo izao no mikasika. Mino aho fa manana eritserefetsiny izany zoto ary ao anaty ranomody eo ny toerany. Ka lolondrana ahoana ary? Fa mivaraontsana mandeha an'izany tantaranao zany. Hatramin'izao ve ianao mbola miaina an'izany ka? Indrisy Rotoly mbola mizaka an'izany ary tsy misy mahalala fa tsy ianao. Ka maninona ary zany no nisafidianao ilazana an'izany? Ka eto indrindra Rotoly ny ifandraisan'ny zavatra mahazo antsika. Azavao ary ve fa tsy azoko? Nao fa ho azavaiko anao e. Mihaino anao Misy olona manana hery miafina ary mampiasa an'izany araka izay ilainy. Misy ireo mitsabo olona amin'ny alalan'ny rano, ao koa ireo amin'ny alalan'ny zavatra hafa. Sarotra inoana nefa izy ireny raha tsy hiarina ianao ka raha mba milaza amin'ny olona dia lazainy fa minomino foana sy adala fisainana. Tsy honohony nefa izany rehetra lazaiko anao izany fa tena misy ary afaka mijoro vavolombelona aminao aho fa mahay ny gasy Rotoly Ka ody ve zany le izy sa lolo araka ny filazanao azy? Ery azo avy amin'ny fanekena natao izy io Rotoly ary mitaky zavatra betsaka eo amin'ny fiainana. Faritra maro eto Madagasikara ngena ahitana an'izany ary tena misy fa asakasaka izay ino sy tsy ino fa amiko aloha Rotoly dia olona tapany velona sy tapany maty izy ireny raha mikasika ny zoto manokana dia any anaty rano any mifonenany mandritra ny maizom-bolana sy ny kely sisa fa rehefa feno manana kosa izy dia mivoaka olona ary dia manjaka amin'izay tiany anjakana. Dia tahaka izany namelezan'ny olona n'ireo vady aman-janaka ao afaka bekona mantsy ny herin'izy ireny raha nisy olona nanao fanekena taniny ka manatanteraka fotsiny sisa anao taona. Naiza naiza toerana misy anao nefa dia tonga ny foana izany rehefa misy rano. Zany hoe rano zany no antom-pisiny? Dia ny tiana ho lazaina amiko dia hoe misy olona maniraka izy ireny. Eny ny tena marina Rotoly dia misy tompony izy ireny misy babaiko maro azy dia ny fahavelomana sy ny fahafatesana izany. Araka ny filazan'ny zoto tamiko mantsy dia izany no mibaiko azy amin'ny fahatongavany aty ambonin'ny tany fa rehefa ny anaty rano kosa izy dia le nanaovan'ny fanekena no mibaiko azy. Saingy misy tampony avokoa ny zavatra ataony Rotoly Soary raha ianao no mibaiko azy, maninona no ahavilanao anjakainy no vatanao ka? Indrisy Rotoly araka ny lazaiko anao teny dia misy tampony ny zavatra rehetra nangatahana aminy. Ny tampony dia ny fitiavanay tsy ho tapaka. Dia inona nefa le asainao ataony ka? Ary efa vitany ve? Betsaka Rotoly ary vitany daholo izay nitadiaviko taminy. Saingy tsy zakako intsony ny tambiny takeny amiko araka ny filazako aminao teo dia indro ny toe-jaza izay nefa tsy nisy natsikaritra fa voaroapolo andro dia afaka mandeha tahaka ny rano zaza ao an-kiboko. Zaza fafa fa tsy tiako hosainina akory. Soary mahatahotra miresaka aminao. To mivaraotsana izany daholo ny vatako rehetrako. Izany ny zavatra iainako Rotoly araka ny fampanantenako anao teo dia afaka maneraka ny zoto mantatra an'izay tena niseho tamin'ireo vady aman-janako ary inoko fa izy ny tena mahalala an'izany satria ery mitovy aminy izany. Ve misy vahiny ato izy rineny ny Soary zanak'olona avy eny atsimo tanàna. Maninona mampiditra ny ato an-trano ato ianao? Tsy fantatrao nga ny tantaran'ireo fianakaviana rototo ireo Neny fa ino ty mahatezitra anao tampoka teo Avelao andeha Rotoly efa nilaza taminao ny hafa tsy hafaly andreninao ny idirako ato saingy tsy neto moa ianao fa nisisika ihany. Soary tsy mahazo mandeha ianao fa mijanona eo. Za no miteny an'izany. Andeha Rotoly ka jere ty fijeriny reninao tsy maninona rehefa aleo ahodina dia efa alaza ny andro Zay mihitsy noho izy tsy mila anao mijanona ato ana dia kely aza. Mitondra loza sy faharatsiana fotsiny ny fandinganana ireo menakavy tokoana amparavarako. Banginy kely ny vavanao roneny fa zany no mampiatrano azy fa tsy ianao afaka didy aza Rotoly
raha misy fihavanana marisarisa amin'ny rampotiana mivady dia ianao no mampivitra anazy. Fihavanana efa maleminy anareo matotsy ny vitrana hatramin'izay. Fitiavan'olon-droa ve no atao anaty fihavanana? Sady tsy hitako anie izay idiranao amin'izany reneny. Raha ny finamanana isy soary ny ravanao amin'izany tsy ahoako izany. Ay kosa dia efa misy ady zao. Tsy vao fotoana fo very tolona namonjanao vady aman-janaka ao a. Zao sady efa voasolo izy ireo a. Orineny a, fifandraisako aman'olona tahaka izao ny mahasirana ny rarapoko. Tsy voatery nan'olona maty fa mila namana izarana ny tsiambarately sy ny ratra. Raha ianao ny izarana an'izany, motsy samy andaja-dranomasy eto tsika mianaka. Eny ary toly a. Avelako ianareo fa raha momba nisy ny fianakaviany dia tsoroka aminao. Fa halan'ny olona eto manaty ireo. Tsy hifampiditra trano noho ny zavatra nataony. Amiko rehefa ratsy dia ratsy rotoly a. Ka izay fihavananareo any, anareo ny anareo fa tsisy hidirako. Efa ny teny sy nampitandrina anao ny ary toly e. Izay vavisay mihitsy ny tena tsy zakako. Tsy voazao ne izay ny reninao manao atoy izao ve fimbetsaka e. Fa dia inona loatra soary ny anton'izao fahankahalan'ny olona anareo mianakavy kely a? Tsy hoe izay mianakavy ihany any ary toly e. Fa ireo olona izay mihavana amina eto dia mananganady amin'ireo izay akaiky fihavanana amin'ny fianakaviany zoto. Noho izay hono mantsy ny antony nanjavona ny zoto sy naminao ny teny e. Miakara ty ambony aloha ianao e. Tsy afenoko aminao mantsy ry soary fa vonandriany ireny tantaranao sy eriseta misterina azo anao ireny a dia tsy te hamelanao rery a. Eny fa na dia efa kivy ary a tany ambolo. Saika hamelanao mihitsy a saingy matoa ny lazan'izany tamiko ianao dia tsy maintsy mitady fanampiana ty amiko. Aleo mijanona ty mihitsy aloha ianao anio alina e. Misaotra ry toly a. Tsapako fa te hanavitra tokoa ianao. Saingy ty ampiandohana dia mampitandrina anao sahady aso sanatria sy fahavoazanao ka lasa eloka ho andray. Safidiko izao ry soary a. Tsy avelako anjakain'ny hery tsy hita maso ny fahalemenao tahaka an'izao. Misaotra ry toly a. Tena namana tokoa ianao. Dia ahoana nefa ny ray aman-dreninao ka tsy hitady anao very zareo? Ka za le hitanao te inona ry toly andeha hiandry ny tranon'ny bebe anay eny am-pitandrefany. Lasa nanao vary any Antsahabe ry zareo dia voatery tsy maintsy miandry trano any a. Ay, anio alina ry soary dia tsy maintsy hiambina anao a. Tsy maintsy anakana ny herin'ny ratsy izay mitady anjaka amin'ny vatanao tsy manatsiny. Mino aho fa ho avy tokoa io fanahy ratsy io satria manomboka feno manana ny volana androany. Dia inona nefa ny ataonao eo anatrehan'izany ry toly a? Manana hery tsy efatarina ny eo azy zoto e. Ary na za hiaran'izany zavatra izany ary tsy afaka mihetsika mihitsy fa dia miandry an'izay hanaovany ahy eo fotsiny. Aleo izy io dia ho hita izay atao soary a. Tsy avelako anjakain'ny lolondrano izany ny vatanao. Ary matoa mahakasika anao izy dia misy sombinofo ihany ao aminy ka malala maratra. Efa niaritra izay tsy zaka ianao hatramin'izay ka aleo izany hifampitady kely aminy. Misaotra indrindra ry toly a. Tena mankahery ihany fisinao. Efa mifiry ary izao. Tena efa misasaka ny alina. Aleo hijereny soary fa toa efa reniko ny tory izy izany. Toa tsy namaly ny resako tsony mantsy. Teny efa matory be izy. Ndre zazavavy tsy manatsiny tahaka an'izao dia hiaran'ny hery tsy hita maso. Tsy vitan'izany fa efa nitondra voaky ny roa araka ny filazan'ny soary tamiko. Hitako moa no miferinaina matetika ny entoniko. Na ny vatany aza efa hafitony ny oro sy ny tahotra andro aman'alina saingy hafeniny amin'ny tsikitsiky fiatsaram-bela tsy izany. Oay, ary tena te volana be tokoa ao ivelany ao izany a. Aleoloha idiny ty rideau ty fa mahazava loatra ny ato an-trano raha tazanina ny ivelany. Za koa nefa izany te hatory mafy. Saingy raha resy toreto a, inona ny mety zavatra mitranga? Mahavisatra be ny izany masoko izany. Mahagaga. Teo am-pandriana ary aho teo tsy nipistory akory fa vao nitsangana ananketo aho dia mahavisatra be tsy zaka izany masoko izany. Aleo aloha ilay mena amin'ny rano kely ny loha alohan'ny atorika.
fa to miloko mena be anie zany rano mivoaka atao anaty robinet zany tena miloko menamena tahaka ny raha oay sady to mivaingambaingana be izy zany ny masoko ve ny mandrorosy efa jenjony toro sa mihitsy no mahita zavatra fa afy Andriamanitra fa izy eo ambadiky ny trano fidiovana manetiketsika rideau io misokatra sy midy anie izy zany oay misy alcool to vehivavy lava volo be izy zany ary maleny zany rano zany ohatrany misy mandro rano ao amin'ny taosio oay to vero mitosaka amin'ny tany daholo ny rano avao lanitro fa inareo ty hitako ty misy faty mitsingevana eo anaty rano io ary ioaka ny izy zany le hoe jerena rotsy mivadika fa maninona ianao e to mangana be daholo alefa ny vatanao zany rotsy jereo fa mibotsina sy feno rano oay ary nakore zany Andriamanitra tony zanako koa io mioaka ao anaty kovety io andray tsipatsipaka ambony ny tongony sady midonaka le rano mamay avao anaty koveta tsy avy miaina ny vatany teo loha asoroko tao fa maty ny zanako re olona fotsy aho fa ino ty miresiko tao ty to faty efa lo be sady masaky ny rano kay zanako re olona zanako ary iza koa zany miantso fondreo any a-tokotany zany le jereny eto ambaravarakely oay tena lioka io sovinaiky fa inona ary nataony eo amoron'io lavandrano lalina be io ny zanako aleo vonjena faingana fa mioaka any eny ny lohany lioka ny zanako nakaizy anao teo lioka tena efa nitoboka any marina ny zanako fotsarany olona falatsaka atony zanako fotsao tena tsy hitako izay atao marina oay izy reo ambaravarakely tazoka avy ty ivelany eo an-trano reo izy kely mianaka indray ireo inona ary no ataony io aleo ndray ary aloha miakatra ny faingana rotsy oay atao misy faty mivalapatra reto ambony fandriny reto izy telo miaraka mitsotry reo ary nankay soarina toro tsara ny lozako teo ka dada ianao ihany no antony izao ianao ihany natonga an'izao fahafatesana izao lozy iny ny ty teo miteny lioka sady mivoaka rano maintimainty be ny vavany sy ny orony oay loza marina ino fa ny tsirara tampon-tany aleo faingana velomina fa maty ny zanako oay tseriko mafy ny tratra ny be vaky sady mivoaka rano maintimainty be fa inona daholo le reny olotra sy biby mivoaka avy tao reny fotsy fotsara olona za zany na ianao anytolo ny antso vonjy mafy atao nefa atao tsy hitako kory izy hoe aiza fa atao hitao mpandrina ihany ary tolo nefa tsy tazako eo mifandrina ny daboany fa inona re zany zavatra miakatra any ambany an'izany to misy feo kiraro mitina dia miakatra izany zay indray zao fa niakatra le izy teo rehefa tafidina sa ve tolo kosary zany io fa manalokaloka eo ambaravarana
vo azy anesa ny trano izany fa izy miditra iny toly nefa totsizika misy fofona maimbo be izany manerana ny trano vonjeo any tena zoto indray ty manandrika ty izy mihitsy eo atongom-pandrinako eo soary o fa maninona moa no mitsoka anakaty ianao mihevitra ve malalako fa tsy ho hitako soary oa tonga indray hitolona amin'ny vatanao mandina sy malefadefaka zoto mengavy anao ahy aza manantona akory ianao ampy izay taona ray nanjakanao ny vatako izay efa tsy olombelona tsony ianao ry zoto soary o felao ianao ny sorona nataoko efa naveriko taminao nefa fahafatesana ny fetra amin'ny fitiavantsika tena tesitra aminao ary soary maninona ianao no nivadika tamin'ny fanekena nataontsika efa tsy olombelona tsony ianao ry zoto efa lolondrano ka any amin'ny fanjakan-drano ny tokony isanao fa tsy aty amin'ny velona tsony soary ndana mandehanao daholo ny zavatra ny tadavinao efa nanao izay iraka nampanaovinao inona indray ny tsy tanteraka ka herinandro monja ao anatin'ny ray volana ve ny vainianako aty aminao dia milaza ianao fa leo sahady tsy misy ilako anao tsony ry zoto tsy mila mifanampianao tsony koa afa vitako ny fiainako otry so dia adinonao aza fa zany no anton'izao fitahiana ny rotsaka taminao izao inona indray mahoro ny fianakavianao eto manantaka eny fa na dia fahavaloko ary izy ireo dia nanao izay baikonao roborobro fatratra amin'ny volo sy ny fiompiana nataonareo nandeha ihany koa mivarotra sy ny asa tanana voanatsangana ary tsy ho ela dia ho lasa mpitantana ny tanàna ny rainao ny fividianana fotsiny sisa mpandainga ianao mpandainga mbola raha tsy eo mason'ny olona ny ray aman-dreniko ary fahavalon'izao rehetra sao izy noho ny fitiavan-taona anao ihany raha mahavita tokoa an'izao rehetra sao ianao maninona raha mampivitrana ny fihavanana rava teo amin'izy ireo izay nampitomboinao ka fihavanana motsy efely izany fihavanana tamin'ireo izany ny tsy nisy ary antony ray tsy naneken'izy ireo ny fikambanantsika azy izany fahavalo loatra ireo ry soary ka aleo ilevina miaraka amin'ny fifankahalany mengavy anao ary zoto aza manantona akory ianao zany ray ry soary dia tsy maintsy liba sy anjaka ny vatanao tsy misy olona tokony hikitika anao akory na dia ray azy ndray ry zoto indrindra moa fa tia namanao vaovao izay vahiny ity mba eo ahy ianao mana tena fanavotana nangainao ka nandeha aty antranon'olona tsy manan-kery akory zoto fa natao inony toly nataonao inona izy mengavy anao aza volonao izy fa tsy manatsiny an'iny olona hoe nga adinonao fa noho ny fikirizany sy ny fiziriziriny tsy hiala teo amin'ny tany ny trandranany no nafaty ireo vady aman-janany nanao ny herin'ny lolondrano maivana loatra ka na ny raha ny tompo mpanompo andringana voalatsany enina aiza re zany zoto fa nataonao inona ao atoly izy any lasa ny aina ny lasany teo aloha nitafa sy ny resaka tamin'ireo vady aman-janany izy ahoana tsara zany ao mpempenao izy mioaka sy mandoalika amin'ny faty efa loso milela-paladia ao zany ataonao zany aleo ao fa manelingelona amin'ny fahasambarantsika roa androany alina aza mpisakana an'izay tsy zakany izy ry zoto ary mengavy ianao aza manantona akory a ianao aleo samy telona izay nandrahony ry soary samy manofo izay ny totoiny ary samy mamotsy an'ireo ny lotony ary aza miantsika mahery tsony fefa indro eto akaikinao eo amin'ny vatanao raha avako aleo anjakaiko indray fa efa ela ihany izay nidinako tany an-dranomoty izay avelao maty ry zoto amp'izay mararaka amp'izay namira firanao mivatako marina ndritra ny volana maro izay ka vonjeo atoly aiza ianao toly aza kotabaisina izy raha matokely fa avelao iaina ny lasany ary eo ka ny antsika hitoy fa tsy azo elingelen'izao olomeloka rehetra izao
zao hitako zao to faty efa losy efa potika reto nefa mbola mihetsika sy mandeha eraky ny trano. Rotsy a miangavy ianao a mandehanany amin'izay misy anao any ianao fa za mahamangy aty tsonika fa maninona ianao tsy miteny fa mifanitika sy manao raha tsendrika fotsiny aho zay fa to mandosy mioka be mariny Rotsy. Finona daholo reny to fatim-bibikely sy olotra mbola velona. Rotsy aza manatona akory ianao ka andray to nitakosina teto akaikiko Rotsy marina nalainy ny tanako sady nalefa ny safiny volony. Day to maditidity be daholo ane zany volony Rotsy zany miendaka ny isana nanaraka ny tanako daholo koa. Andray Rotsy a oka mariny avelana ka ohatra to zanako vavy kely koa ty milalao rano anaty kovety ty tsy to rano mangotraka be ne zany rano nararako Rotsy tao zany vo aveny ambony fatana mihitsy fanandadina anatona ny zanako mariny. Aleo faingana vonjena fa omay eo ny zanako ohatra to laloviny amin'ny tanany le rano mangotraka be de iny fa nirotsaka ny ala daholo no fitana-kely. Rotsy a adala ve ianao maninona ny doranao eo isazy io iny fa nahoany tao anaty koveta ny lohany mariny ranotro feny rano ny vavany ary mihitsana masaka avokoa ny molony roa kely nitsalako Dada Luka noena daholo no antony zao rehetra zao. Inona tsara hoe anaka Ty tena loatra ianao ary zany ny antony zao fahafatesanay telo mianako zao. Aza manantena ianao fa hivelona mandreritreritra tsakotsako-nenina mandrakizay ianao ry dada. Andeha hitsoraka ao anaty lavadrano lalina be ho hitana tsara fara teo ianao tsy nisy zao. Dada aza mihiny mikipy ianao ahiraty be io masona io. Ny zanako Luka fa maninona re ianao no manao teny marary tahaka an'izany any dady so heverinao fa fidinao ary zao ry zanako Luka verena ho ianao indray izy fa niazakazaka be ary nitsoraka avy hatrany tany anaty lavadrano lalina. Fotsao fa miaina anaty nofo ve za zany sa tena zava-misy zao iainako zao Tolya mila mifo amin'ny torimaso io raha matory tena nosa daholo no antony zao nahafatesan'ny vady aman-janako noho izany tsara amiko ny manaraka azy ireo sady raha araky ny tenin'ny Luka tamiko teo dia izakanenina mandra-pahafaty aleoko manaraka anareo Tolya fa maninona ianao miantso vonjy amin'ny alina ary maninona eto an-dalantsara eto moa ianao jereo anie raha tsy tsembo-dratsy nanofo ve za teo fa maninona eto ianao soary lozako nyrebireben'le lolondranotsovaniny iny dia niaina tao anatin'ny lasako amin'izay anabarana izay tiany sy filany ihany soary. Tolya fa ino ny ty ataonao hoaiza ianao fa tomaika be zany mandehany ianao ry neny mamonjy ny efitranonao dia aza mihetsika ao tsy misy neninenina fa nanofo fotsiny sao dia efa lasa tala ary ty zanako ty manomboko viana koa zany ianao manofo takan'izao amin'izay indray tavavoaka ny velany mihitsy jereo anie ny varavarana raha tsy midanadana be Toly lasa ry neny andray lasa ny lomaina kany any efitrano izy marina. Soary lanitro fa nakay soary tato ary tombo vobe koa ny varavarankely nefa mikatony io teo fa nakaiza re soary asa hitako aza mahita ary lanitro jereo fa mikorotana ambony ambany ny fandrina anatoriny sady to misy ditongotry ny amin'ny tany iny zany to ditongotr'olona avy any anaty rano izy zany fa mbola mamaritra tsara
Zany hoe teto ambaravarakely teto zany nidirany sy ny voahany de lasa noentiny nakay zary soarika. Tena leo jereko any mino fa lasa noentiny any amin'le ramodiny lazainy soary iny izy zay. Tsy maintsy ho avitra ianao ry soary zay vo tsapako fafandrebirebena sy fanamelohana ny saiko fotsiny reny nampiainan'le lolondrano aty eo reny, ary tamin'izany noentiny nandrebirebeny akany any soary. Aza manahy ianao ry soary fa zao de zao ihany de hanavitra anao aleo eto no hivoaka fa so manahirana ny neny sady misy totohatra azo idinana sy ekarana kay mo ato ivelany ato. Sainge amin'ny firy aloha zao ory zao hoe efa miray ora sasany maraina, aleo faingana andeso tary eo ny fahatongavako. Tonga eto amin'le renirano aty de aiza moa zany mety ahitako an'ireny. So ihany ko fa mbola mazava be ny tarabolana ka vetivety ny namakiko ny loha saby iny. De inona reny no ataoko hoe to milamina sy mitony be ny izany rano zany. Tsy diso mihitsy nefa ny vitadiko fa teto le raha mody ny valimbalina be. Zany hoe amin'ny ora fivoahan'le lolondrano iny zany de milamina ty rano ty. Tena leo miletika ato rangaha. Mila mametaka an'ireto fitaovany reto fotsiny fa tsy hay zay zava-misy any. Mivonona tsara ilary toly zay ary aleo amin'izay eto no midina. Tena lalina be zany rano zany ary aleo midina ihany, mbola afaka miaina tsara ty. Oay, efa ty amin'ny farandalina ty nefa to tsy misy herika tazako mety hisotrihana mihitsy. Fery marina, ahoana tokoa moa no ahitako n'izay zavatra hidirany ato. Ny rivotra noentiko nefa ty kely de kely sisa. Aleo jerena tsara fa so misy sisim-bato azo hidirana ihany ka. Tena tsisy mihitsy ka. Andeha hiverina hiakatra fa tsy ahita inona ato. Oay, fa mihodina be anesa ny rano zany. Tena io fa misy fiodinany boda tampoka ary avy ery ambany eriana izy zany. Zany hoe fiverina amin'ny olona zany le rano mody ao ambony ao. Tena zakany anesa zany. Oay, iny fa nahodiny mafy be ny vatako ary hoentiny aiza ary Andriamanitra. Ay, misy lavaka be ny goan'le rano mody eo ambany io. Ay, tena mandeha mafy be izy zany maty fotrao. Ay zary azy zany to ato anaty lavabato be iny izy zany. De inona koa zany voatsapako ato zany? Taolana marina ka randohan'olona anie zany voaraiko zany. Aleo mailo tsara fa so hitan'le lolondrano eto iny ka raisi-potsiny. De ity zany ny lalana miditra ato amin'ity tombo misy ny mistera reto ty. Aleo manaraka ny sisiny aloha de hita eo zay any aloha any. Tokotry ny misy lala masaka koa mantsy nitazako iny. Maisina ihany fa zay eto anoloana de hita misy azo asiana tongotrako ary misy feo mitaraina le any ambadika an'izany. Avela ho ahy soto, avela ho aza menga avena ho avereno any ambonin'ny tany ary soto. Efa tsy afaka niaraka tsony ingetsika, efa lolony eo ahy ianao efa maty. Adaly ty lolo lolo tsy nofo be mivaingana ve zaoko tianao zao vatana fa tsy rivotra akory mivaingana tahaka anao ihany
sainga manana hery miafina azy tsy azo resena no ny fandovako an'ny Berandrika zay saika hanavitra antsika rota anatin'ny fankahalany sasany. Tsiry zoto a. Vokatry ny akanjosanao nefa dia nandamoky zany ka voatery ary soarina ndimbiny anaran'ny Remy Berandrika. Zay afaka mampiasa hery mistery amin'ny alalan'ny rano. Ny rano anie mahavelona. Ny rano koa mahafaty ary manana hery tsy atakariny eo amin'ny fiainan'ny zanak'olombelona. Io rano io no nanangana ho velona indray ry soary a. Hitanao, atony zohy fitiavantsika ary tsy avelako andao atsony ianao. Aiko mantsy fa tsy maintsy andeha hanorina fitiavana vaovao amin'iny olona mifampizaranao ny tsy ambaratelontsika iny ianao. No zany tsy avotsotro tsony raha avako. Zoto a. Aza manao an'izany re ianao e. Tsoriko aminao fa efa nidiovin'ny taona ny fitiavako anao ka tsy misy tsony e. Efa rehetra ary tsy afeniko anao izany e. Nanenenako aza ny lasa ry zoto a. Ay, dia hiara-ny fahatezerako ianao zany. Saingy melohan'izany dia haiko ny antony e. Maso ny jery kely monja dia efa nahalalako fa matoa ianao ny lazany tsy ambaratelontsika dia manam-pitiavana n'iny tovolahy iny. Ka noho izany dia ho taperiko koa ny ain'iny ry soary a. Zany e, zao dia zao ihany a dia hanainga ary ny fiverenako dia ho taperiko koa ny ainao fa mivadika tamin'ny fanekena. Zoto a, diso ianao. Ny fitiavako anao ny foana tsy misy tsony fa tsy hoe nity izay olona ny sainao a e. Ary tokony fantatrao izany fa na olombelona azy ianao tsy toaka tsy natao hiaraka tsontsika e. Soary io, ny fahafatesana ihany no mampitovy atsika e. Rehefa tsy afaka miaraka amiko amin'ny tapan'ny fiainako velona ianao dia aleo any amin'ny atsasaky ny fiainako maty ny fanotrona sy fameno. Zoto a, raha tena tia tokoa ianao dia avela hoanana amin'ny fahafahako fahazadegentsainato e. Dia aza manala ny ain'ny olona tsy manatsiny fa efa ampy izay efa miravirainao amin'ny vatako izay. Oka mba hanana ny safidiko amin'izay ry zoto a. Marenina ianao e. Mandry tsara ianao fa rehefa tonga avy manala ny ain'iny tsy vaniny a dia tefany aminao ny farafahatezerako. Ino ko avokoa ny resaka ny fanaovan'ny zareo teo. Tsy mampino hoe aty ambany rano aty misy olona afaka miaina tahaka an'izao. Zay vao mino fa manakasina sy tsy azo tsinitsinyavina nasaritra inona aza. Andray, raha mba nino izay nilazain'le antidaty koa mantsy atahaka an'izao mbola velona sy ny rehare tamiko ny vady aman-janako. Lozako marina. Marina ihany ny fampatsiahivana nataon'le lolondrano iny tamiko teo fa izany no antony nahafatesan'ireo mamiko ireo. Raha tory a, efa lasy reny. Atanjao ny saina ka atreo ny zava-misy. Mino fa efa lasy izay le lolondrano teo. Ary navelany ao soary. Zao no anararotako hanavotana azy. Raha tsy diso a, avato mihitsy ny feony voaka teo. Misy vato be manakana nefa ty. Ay kosa misy lavaka azo idirana atoko. Tena io soary io matory tsy mahalala izay ambonin'ny tany io. Aleo tairina ka. Soary a, mifo azy ianao dia andao faingana hiala eto e. Toly, ianao ve io? Za ty ry soary a. Babon'le tsy vaniny koa nga ianao e. Tonga navitra anao afa aza miteny betsaka aloha. Tsy tratra ny velively afa tsy hitan'izany nadirako sy nanarahako ny lalanareo teo. Ka lasa ny aminao mihitsy ne izy teo e. Anapitra ny ainao n'izy ka raha tsy hitanyamy ve ianao tsy tonga dia fatany hoe nakaty amiko e. Tsy azo ny antsaina velively soary hoe ankaty aza be safary eo aloha ianao fa andaontsika aloha andeha sady fiverina eo iny zao. Toly a, ahoana izay? aza miady amin'ny tapany maty ianao fa tsy ho raisinao velively mihitsy ine iny e. Lolondrano ny atsasabatany iny ary olombelona ny ilany. Izany hoe fahafatesana sy fahavelomana samy ao anatiny daholo ry Toly a. Ary amin'ny fotoana roa misasaka ireo afaka iainany. Tsy matahotra an'izany tsika ry soary a. Matota fiditra ato ambalany ka tsy tsikariny dia mazava ho azy fa misy banga ihany ny heriny. Ary voafetra ny fotoana koa anie izany raha tavela any ambony any amin'ny ora tokony hafenany ato izy dia mety ho baby sy ho resy ary tsy verina aminao intsony. Ka andao fainana ary toresinao lahatra ihany azy zany. Nefa ahoana ny fomba ivoahantsika ato ka? Andao fa mahita hevitra foana tsika ry soary a.
tsy raisy misoroko dia andaotsika andehana lavitra ty fahasan-drano ty. Andao ary Toly dia ho aizitsika jerena efa tsy misy farany ty lavabato ty toa efa ela be ihany izay nandehanantsika izay nefa mbola tsy tafavoaka foana sady tsy ianao ve izany rivotra mifofofo be hanerenantsika izany tena le lolon-drano tapany iny izany ry soary fa ngany ianao fa tsy anaiky ho baby eto tsika jerenao anie jereo misy lafaka manjoy miakatra ty alohantsika ty ndao tsika hiakatra amin'iny sady misy vakakazo afaka hiakarana ihany tiako eny tokoa soary io nakaiza amin'ny malalako inao fa tsy lasa lavitra ianao hoe soary ty arahavako fa ngany ianao fefa akaikiny ny ora hodiako mandry ka tokony hanaraka ianao hoe aza miteny ntsony ianao soary ianao fotsiny hitanao efa misy rivotra mitsoka avy any ambony ihany ka enoko fefa akaiky tanetina moronitsika eny tokoa ry Toly efa misy azavana manjelatra eo ambony eo ary efa manombanoma mazava angamba ny andro ambony eo ka fanganary ianao hoe hitako nareoko ary anjo hiakatra ho aizy zato raha olombelona zondrano ety ka tsy afaka hitoera mivelona fotoana maharitra miverena miverena raha tsy te hampiarako mifatezerako Toly to lasa modaka be sy male miary nivadika fotaka marihatra ne zany tany zany loza marina io fa niandakandaka avokoa mifakakazo mba nofikerantsika sady feny biby hafahafa be zany raraka avy any ambony any jereo fa misy lalitra be dehibe ane zany manenjika atsika avy any ambany any ary ny avy any ambony olotra kely be dehibe kay manaikitra ny vatako izany ry Toly kay feno lalitra ngeza be sy feno olotra mandady ireo ohatra ny fanday tsy roso antsony ary Toly arotra retytsika raha izao no mitory soary kopakopay amin'ity akanjo ty reny soary dia miakara fa aza mirarahany zany efa reo akaiky ireo ihany ko biby mahatsiravina nalefa n'le lolon-drano tapany io Toly misy rano be mipisasaka iny ambony iny sepitra ary Toly sady raha maditity be zany fonjeo ary Toly tiro mafy ary soary mitanjatsika ray manontolo no ka totona atao amin'izao efa kely sisa hitanao zay dia tafavoakytsika miakara faingana ianao ary mianan-kendry mihitsy nareo zany anaparako ny atezerako rehetrareto mikisany ianao teo ry soary aza manakaiky an'io lavaka io fa eny miakatra iny ny ianao Toly toa nivadika biby lava be tompon-drano te izy jereny eny lohany raha tsy maramara be ampio ary soary anototra n'ity lavaka ty fa ngany ianao fa raha tafavoaka eo iny dia nraim-bavana iny tsika tsy aza totofany ry Toly aleo voakeo fa voatapitra ny orany tafin'ny vatan'olombelona efa mivadika tompon-drangoavana be izy io ka vao mitapy andro iny dia hitsonika entoko ary andao faingana hialy eto ary tsy vaniny ateza faingana mahay mahay ny masoandro mivatako mitsonika daholo ny hoditry io fo siry inona tsara hoe zany lazainareo zany ry izy roa sarotra ianao zany raha matora sendra saingy izany ny zava-nisy afaka mijery sy mitazana n'le raha mody mahery fiodiny iny tsika fa nytony ary lasa nysosa fidinana ny renyndrano manantary ny endra sendra zay roneny ary marina tsy misy laingy zany lazainy soary zany afa-doza ny tanàna tsy misy tokony atahorana ntsony na manamorona ny orenyndrano io azy mahagaga zany ry izy roa hitako moa no falitsy ravy daholo ny mpamboliko tonga soany ny rano hoe teo aloha nefa mainaketana sinana irany revoly avitra mistera niny ny zavanyseho ary le tovolahy antsoina hoe zoto
lazaina fa very sy maty hatramin'izay dia nandimby ilay renibe ndrika teny ampitany mananta natahoran'ny olon-drehetra. Ngamba tokoa fotoan'ny fanazavana marina rehetra zao raha matora sindra ny tsy ambaratelo ny anako tanatin'izay volana maro izay ny fihevanana narisarisa teto mananty afatra goavana lehibe sy anana tokony raisitsika izao satria na ny hery tsy efatarina azy ty tonga manala loatra ny fihevanana marisarisa. Eny rery anakisany a mila vitrana amin'ny firaisan-kina amponin'eto e, mila miavana ihany koa reny zara rosorovotra. Tena marina mihitsy zany za mivavolombelon'ny zavanizy ary nizaniza nakana ny tarigetrako anarina ny fihevanana eto dia horeramaina avokoa satria nataoko ho ampy azy efa ndeferana an'izy izay. Tsy nisy meloka ny zanaka taty ariana fa ireo ray aman-dreny efa nisy disadisa ny tokony hivitrana. Fa inona ny dira ny fiainanao amin'izao Ritoly a? Tsy misy rineny a, tokana fotsiny zavatra niseho manan-kasy ny tianositsika ity ary tokony hajaina ny zavaboary mena eo aminy. Eny fa na ny razana efa maty aza dia tsara ny manisy aziny azy ireny, sanatria mivavaka aminy fa mametraka ny maizy aziny atao hoe ray aman-dreny ny toerana. Ny rano, ny tany, ny zava-maniry mila fanajana avokoa fa rehefa mitroatra izy ireny dia tsy zakantsika ny fahatezerany. Tsaroa fa nisy talohan'ny fisian'olombelona ireo zavaboary ireo, na dia navelanjaka itsika aza dia misy fotoam-panajana tokony hapetraka. Raha mba nieniny seho ndresaka fa tsy nandray honony ny zava-nisy dia tsy nisy lozany seho tahaka an'izao teo amin'ny fiainako. Voaterina foky ny vady aman-janako noho ny tsy fieritreretako ny asan'ny razana sy ny tany. Andray Ka raha ilaritra tamin'ileo hoe lolon-drano tany Antsianaka ihany va zany no niseho teto e? Eny ny Toly a, misy tokoa ireny lolon-drano ireny ary ifandrombona amin'ny fanahy roa samihafa ao anatiny. Indray a herin'ny maizina fa indray kosa herin'ny natiora sy ny zavaboary. Tsy kely lalana ny raha tsy fa afaka mitoetra ny anatin'ny fanahy velona e. Ampohanatra goavana teo amin'ny fiainako ireny nitranga ireny izy mianaka. Hijanona tanteraka amin'ny asako ary hitoetra sy hamboly sy hiary eto mananta, hamelo masiny taniny aviako. Anadiny ny lasa rehetra saingy kosa ametraka tiary goavana tsy azo adinoina ho an'ireo vady aman-janako. Natolotry ny Solanga radio ho anareo teo Lolon-drano. Tantara indray miaino nosoratan'ny Nofedrianjaka. Ireto avy no nanome aina ny tantara. Ralinjana Arjanina sy Jemima Miaraka tamin'ny Artoko sy Rianala Masondro ary ny mpanoratra. Nandrindra ara-teknika sy nanatotosa. Nofedrianjaka Nandray feo Jakina. Lolon-drano.